Ry vahoakan'Antananarivo, ry ray aman-dreny, ry rahalahy sy anabavy, ry zoky sy zandry. Mihavery hatrany ny sotoavina maha Malagasy. Lasa tsizarizary ny fiaraha-monina. Tsy misy intsony ny fifanajana sy ny firaisankina. Ny fitiavan-tena sy ny tombontsoa manokana no manjaka. Lasa tanàna kamboty tsy misy mpiahy Antananarivo, izay miaina ao anatin'ny tahotra sy ny tsy fandriampahalemana, izay miaina tanteraka ao anatin'ny haizina, izay sempotra tanteraka ao anatin'ny loto sy ny fako, izay mijaly ao anatin'ny tondra-drano. Potika ireo fananana iombonana mampiavaka an'Antananarivo. Tsy voakarakara ny sekoly, very hevitra ary tsy misy mitsinjo ireo tanora. Potika ny androany ary nihemotra taonjato iray isika. Tsy mendrika izany Antananarivo.